montrer la méthode de Marie Kondo quand elle range ses vêtements. Tiako atoro anareo androany ny méthode ny Marie Kondo, vehivavy malaza be izy io, vehivavy japonaise, vraiment mahafinaritra ny zavatra ataony dia zaraiko aminareo. Atao ahoana ny mi-plier akanjo? Alaina ilay akanjo, alaina ohatran'izao amin'ny lafiny ohatr'izao. Somary misy olona kely moa izany mankafy mankafy eto akaikiko eto. Dia aforitra avy ao amin'ny aforitra tsara valina tsara tena pasohina tsara amin'ny tanana dia avy eo an atao izay atao izany izay azahoany toerana kelikely an dia aforitra koa ny anankiray an ohatran'iny ataoko iny foana oh tia non calme toi dia rehefa avy eo amin'izay an dia Avy eo amin'izay, rehefa avy aforitra ohatran'iny ilay izy dia aforitra asiana elanelany kely dia asiana elanelany kely ohatr'ity dia iny amin'izay dia ny tena marina tokony tsy mihetsika ilay zavatra ilay lambantsika dia jereo tsy mihetsika ilay izy dia izy moa mampiasa ny méthode ny boîte après apiriminy anaty boîte ilay izy Entaseny ohatr'izao. Méthode anankiray indray a, pataloha. Pataloha indray izao a no avalintsika. Alaina ny lamba, pasohina tsara ny tanana, dia atao avy ao ao anatiny a, izany hoe ny eto amin'ny aloha, dia amboarina tsara, pasohina tsara amin'ny tanana. Vita pasoka tsara amin'ny tanana izy a, aforitra indray mandeha, somary atao lavalava, asiana elanelany kely manodidina hatreto, hatreto amin'ilay misy ny lohany iny. Dia aforitra fanindroany a, izany hoe aforitra fanindroany a, dia aforitra fanintelony a, ary farany. Dia ny tena marina, io izy io a, tokony hitsangana. Andraso. Ouais, mitsangana. Afaka ampirimina izy iny. Ny anazy moa ataony anaty boaty a, amin'izay mora hita. Dia handamina lamba anatin'ilay boaty kely amin'izay a, jerevanareo an'ilay izy a. Ilay izy moa efa natsangako ny lahatra ohatran'ny méthode-n'i Marie Kondo a. Dia jere daholo anie a. Nahazo place be da be mihitsiny aho. Ilay izy tsy ataoko par couleur satria raha atao par couleur dia sahirana. Akanjo kelin'i Kalatia izao ity an. Terenareo ange e. Hatraminà robe. Nefa ity boîte kely tena faran'izay kely dia afaka ampidirinao daholo ny akanjony, ny kalatia kely, akanjo kely maromaro. Jerenareo iny. Mahafinaritra mijery azy, boîte kely. Izany hoe ohatran'io ny fampirimany an'ilay lambany a. Dia ny farany a, mandamina an'ity ohatran'ny hoe ity izao t-shirt basique a. Rehefa manao azy tsika dia avy ato anatiny foana satria tsika rehefa mipasoka inverse an'izay ny ataontsika. Dia alainy ny anazy a, avy voapasoka ny tsara ny tanana dia io a, tsy haiko na hitanareo tsara izy io a, izao a. Dia ao an, iny an, dia ny avy ato, izany hoe iny, iny ohatran'iny, dia iny, dia misy elanelany kely ity, dia iny foritra ohatr'izao, dia atao ohatr'izao ilay izy, dia tokony mitsangana, ben oui, bravo Felana. Dia ho atoroko dia ho atoroko anareo ny fomba fandaminako ny ny lambako a satria tato ato aho naka ny méthode-ny a hitako hoe tena mahasoa daholo ny méthode-ny satria tena nilamina tsara ilay lamba ho atoroko anareo ny fomba nandaminako ny lambako a faharoa izay a ho jerevanareo araho ilay sary a atoroko.